Faly miarahaba antsika rehetra indray hanaraka an'ity vidéo ity androany. Elaela izay tsy hita fa eo ihany e. Salama tompoko. Dia ny zavatra atolotra mianadahy ho anareo indray a, ireo karazan'olona izay indramana zavatra, ny toetran'ireo olona indramana zavatra sy ohatra hoe anananao vola dia ianao manam-bola aman'olona. Izay no tantaraina ato anatin'ity vidéo ity ka dia manaraha finaritra ary ianareo rehetrarehetra. Andana fidio ilay saribao ako azafady fa za maika be. Ô maman tanteraka! Maman tanteraka! Fa ahoana ihany ki le volan'olona toa tsy omenareo foana hatramin'izao firy andro ny olona totototonareo aty a! Le vola anie ki mba miasa aminay fa tsy hoe ze tianareo amerenana iny no amerenanareo anazy e! Ka za ki tena mbola sahirana fa tena mbola Fa nga ki naka an'iny nareo nisy an'izany hoe tsy manana izany e! Tokony mba averinareo amin'ny fotoana ifanarahana ilay izy. Ao akia fa ateriko any rehefa misy fa za ve ki de hitsoaka ny volanareo. Nenareo anie zany foana e! Efa ohatr'izao ny fiainan'ny tony mitsipozipozy ohatry ny inona mbola mihinam-bolan'olona ihany. Aza manao an'izany Ilaiko maika izay akia. volako izay a! Samy Dia mbola miteny aho zay. hotsaraina ange e. Fa maninona io ma io ma Fa maninona moa zany tantara rehefa ohatr'izao ny fiainana. Raha vao tsy azoko amin'ity herinandro ity izay volako izay ampiakariko io raharaha io. Ok. Tantine Kiki ô. Zany ary ty maman tanteraka hitako ny volany a. Hotel. Mandalo tena mivoaka any aminy de teneno izy hoe tsy ao mamanao e. Sa ndana nareo mivoaka any dia alamino any ny resaka reo fa ndana dia resaho any izy. Nareo ny ananan'olona vola ko zany asainareo miresaka aminazy. Manao ahoana nareo mianaka? Mandroso e, mandroso Pia. Mandroso ki dia to dia mipetrapetraha. Dia ahoana ki? Dia inona ki ny vaovao anareo mianaka? Ah, tsisy vaovao ki fa atoandrotoandro izay. Bonjour Nini tanteraka, bonjour Tonton Kiki. Hay dia inona ny vaovao nentinareo mianaka fahasalamanareo tsara? Salama tsara fa mba nandalo izay dia mba Mahafinaritra akia misaotra akia nitsidika fa inona moa ny zavatra tiako lazaina ndry le vola ndry ngamba aloha akia tena mbo miandry kely fa tena mbola sahirana be mihitsy ny tokantranonay de de tena tsy mbola manana mihitsy ny zay amizao fa omeko eny ihany rehefa manana ahy e tsy adinoko ny vola Ka ndry zay ka. mihitsy ange akia no mba nandalovako androany hoe sao dia mba misy aloha fa tena za tena mpianatra mbola ho ampidiriko nefa tsy manana mihitsy. Eny e, ka ny fahasahiranana moa iny samy manana ny azy fa tsy idirako fa za aloha zao mbola sahirana akia a! Tena mbola tsy manana aho fa rehefa manana aho dia miaiky eny ihany ny andriko. Dia rahoviana anie? Aa akia tsy mbola manana aho fa rehefa manana aho aho miaiky eny ihany. Vola kely iny ve ity nitaky ndry aty amiko aty? Ka zay nge akia mba piretin'ny fiainana koa fa tsy hoe inona e! Fa zay nga tsy piretin'ny fiainana akia fa nareo irery ihany no mijaly ara-bola a! Efa hoe teriko any rehefa manana aho fa aza dia manao toetra ohatr'izany nareo a! Nga hoe anananareo vola zay dia anaovanareo taim-bava ohatr'izany a! Eny ary aleo akia zay handeha fa veloma. Ateriko ihany akia ny vola ndry a! Veloma akia a! Manahoana i tonton Claude? Dia ahoana zany sy zao zany zay sao dia mba koponao ihany zany le lay ao amin'ny tanàna ao fa sao dia mba misy sira kely ao amin'ny lisany ao mba hijambo. Hira? Hiran'iza? Sira kely lesy ry zany tsy fena koa moa ohatrany tsy sikitra. Hay sira. Mba sira kely rangahy dia anananareo ihany zay fa tena kobonao le rafotsy zany ao an-tanàna tena be fitiavana loatra dia tena tena ohatrany mba ame sira kely e. Andraso aloha fa alaiko vetivety e. Andrakandrano toa e, kobonao fa tsisy olona mihitsy hoa ao an-tanàna ao. May any le laoka letsy zany dia. Ody. Tonton Raclaude ô. Ao ve ianao? Tonton Raclaude. Ahoana zany? Manahoana tonton? Salama tsara. Mba saika mba misy fiangaviana kely rangahy mba sao dia mba afaka mamonjy sira nareo na dia indray mitsongo kely ary fa lany le tao an-trano tonton. Sira? Lazaiko anao zany a, ny sira io ilaina amin'ny fiainana io. Io tsy matsiro ny sakafo raha tsisy ny sira. Ilaina io na mahandro vary ianao na mahandro Sady izao an, ariary zato dia efa mahazo sira. Mba iray tsongo ve ny nangatahana aminareo dia filozofia be an'ny sira Ianao ve ry se lehilahy be tahaky ny omby ohatr'izao dia tsy mahavidy sira? Tsy azoko mihitsy nareo. Sady nareo koa toa tsy mihinjana foana an! Eny tompoko dia izay izay ny vidéo azo natolotra ho anareo androany indray a. Mankasitraka anareo foana hatrany hatrany manaraka anay mianadahy a. Dia ho an'ireo vaovao tonga soa ianareo a. Aza adino mi-s'abonne ny page Miombalé dia amin'ny manaraka indray izay manolotra zavatra vaovao be ho anareo rehetra rehetra. Veloma daholo.